Ry havana malala ao amin'ny Tompo, am-pifaliana anay no andraisana antsika rehetra sy hizarana amintsika ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity 2 septambra 2022 ity, dia ity zoma 2 septambra 2022 ity. Hivavaka isika. Dera sy misaotra Anao izay Ray ô, tahaka ny ronom-boavonjy izay mankalaza Anao mandrakariva noho ny seza fiandriananao, dia mba ivelao koa ny feonay mankalaza Anao sy hamehy voninahitra Anao indrindra ny fiainanay amin'ity toloandro ity. Dia mitenena Ianao Tompo ô, araka ny fombanao fa mangetaheta Anao ny fiainanay. Misaotra Jesoa. Amen. Ny Isaia toko faha-62 andininy dimy voalohany no ifampizarana amintsika. Isaia toko faha-62 andininy dimy voalohany manao hoe amin'ny anaran'i Jesoa, Tsy hangina aho noho ny amin'i Ziona, ary tsy hitamin-tena aho noho ny amin'i Jerosalema, mandra-pirosaky ny fahamarinany tahaka ny famirapiratry ny mazava, ary ny famonjena azy tahaka ny fanilo mirehitra, ny firenena hahita ny fahamarinanao, ny mpanjaka rehetra hahita ny voninahitrao, dia omena anaram-baovao ianao, izay ho tononin'ny vavan'i Jehovah, ka dia ho tonga satroboninahitra eo an-tanany ianao sy satroka handriana eo am-pelatanan'Andriamanitrao. Ianao tsy hatao intsony hoe nafoy, ary ny taninao tsy hatao intsony hoe lao, fa ianao hatao ilay sitrako, ary ny taninao hatao hoe vady ampakarina. Fa sitrak'i Jehovah ianao, fa ny taninao ampanambadiana, fa tahaka ny zatovo mampakatra ny virjiny ho vadiny, no hampakarin'ny mponina aminao anao, ary tahaka ny fifalian'ny mpampakatra amin'ny ampakarina, no falian'ny Andriamanitrao aminao. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Tena vaovao mahafaly ry havana eto. Tena filazantsara. Satria ampifalian'Andriamanitra isika amin'ny ampakarany antsika ho vadiny. Ampifalian'Andriamanitra isika amin'ny hampakarana antsika ho vadiny. Ho avy mantsy ny fotoana izay hampiakarana antsika sy hanandratana antsika indray ao amin'Andriamanitra. Io ilay izany hoe fampakaram-badin'ny Zanak'ondry. Tsy maintsy ho avy io a! Fa ambara-pahatongan'izay mila miomana isika, mila miezaka manoman-tena amin'ny lafiny rehetra satria tsy avelan'Andriamanitra hangina mihitsy, tsy avelan'Andriamanitra tsy hangina mihitsy Andriamanitra raha tsy tonga izay ampanakako ny teny manao hoe ianao tsy atao hoe nafoy ary ny taninao tsy atao hoe lao fa ianao dia atao hoe vady ampakarina fa sitrak'i Jehovah ianao. Vady ampakarina. Sitrak'i Jehovah ianao. Ry havana malalan'ny Tompo a, Paoly Apostoly any amin'ny lahatsoratra masina any hoe, Aoka ny fiangonana ho tehirizina ho tsy manan-tsiny ambara-piavin'i Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra. Ahoana no nahatonga ahy sy ianao ho tsy hanan-tsiny? Ny filazantsara irery ihany no mahay manova anao. Ny filazantsara ihany no mahay manadio anao. Ny filazantsara ihany no mahay manatorotoro fo vatonao. Ary ny filazantsara ihany no herin'Andriamanitra ho famonjena anao. Ka maika ny fanapariahana ny filazantsara sy fanambarana ny filazantsara satria tsy maintsy ho avy ny fotoana ary tsy hangina mihitsy Andriamanitra raha tsy hatratra ny olona rehetra sy ny olona manontolo ny filazantsaran'i Jesoa Kristy, ny filazantsara manova tantara. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô fa hafa dia hafa no itenenanao anay, lazainao fa vady ampakarina izay. Manahoana moa ny fifalian'ny olona amin'ny andro fampakaram-bady? Faly sy ravo! Dia rehefa tonga izany fe-potoana izany aoka izay hiomana tsara, tahian'ny tenanay ho anao sy ho masina sady tsy miantsina eo am-pelatananao. Aoka ny ranao Kristy ô no hanadio anay. Aoka izay hanolo-tena ao aminao mandrakariva ary hanolotra ny fonay aminao satria Ianao ihany mahay manadio anay ho afaka tsy fahamarinana rehetra. Dia sitrakay ny hahay hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza ny tolona ny fakam-panahy, fa manafana ahy amin'ny ratsy, manao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izao. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay niantso anareo Aho, sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.